Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Ange du Paradis Group ho anareo izao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Aloalo. Tantara nosoratan'i Aikanto. Ireo nanome aina ny tantara, Fy, Tovo, Landry Steven, Lova Aina Fitia ary Zany. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Sa tsy zany ve lty? Zany mihitsy hoako. Hita lesiko. Ny adala tafaraka hoa hafa ihany e. Tsy hitako izao izay mampime amin'izany eo. Tch! Mba manala stress akia ry vola a! Efa ho 2 andro anie izay tsika tato e! Izany hoe ny tety ambony vam tety izany. Ka izay anie le manao voyage d'étude e! Mbola anaty fiara ary sika izao fa mbola aiza rehefa ligne 11 io? Atahorako ianao io mihitsy ry Fan ny halandarana voalohany a! Sanatria amiko kosa aloha izany e! Fa ramose Tanjona ô! Ahoana ry Vola? Mbola lavitra be marina ve ilay toerana alehantsika e? Aa, efa akaiky ka! Tena vaovao be amiko mihitsy anie ity toerana ity e! Humm, ka izay mihitsy no nitondrana anareo aty. Azafady e! Mangina daholo aloha nareo rankizy malala a! Fa zao, aiza ho aiza eto Toliara tokoa moa zany le toerana ho alehantsika ramose a? An? Ao Ejeda isika ny handeha. Ejeda? Humm, Ejeda dia anisan'ny tanàn-dehibe iray amin'ny foko Mahafaly. Mampiavaka ny aty ny fanaovana sary sokitra e! Fa feno aloalo daholo kosa anie ramose ny fasana aty izany e! Jereo nge reny e! Fa elah ty ve marenina e! Mpanao asa sokitra hoa ny olona aty ary ireny aloalo ireny no tena angadiny. Hay? Hum, aty ny aloalo dia natao hainaingona fasana. Hay ve? Hum. Dia inona avy izany no fady aty ramose? Toy ny Antandroy ihany e! Ny sokatra no tena fady aty. Zay sokatra be ao zany de mandiniha tena sao de taraiky aty a! Mba mifanajà nareo rankizy a! Eto aho dia manafatra sahady anareo hoe mila mitandrina, indrindra fa nareo mianiany reo. Tany be fadifady manko aty ka mila manaja an'izany retraretra izany tsika. Mazava ve? Eny ramose a! Tonga ihany akia tsika ity farany ko. Tena lavitra iny lalana iny ka. Manahoana akia ny fahitandry an'ilay toerana ry Anja? Tena lavitra be akia a! Sady ohatran'ny mangina be koa izany an! Tsangambato, fasana daholo koa amin'izay jerena rehetra. Tena zany mihitsy anie e! Tena ohatry ny tsy milamina zany ity an! Zao marina akia le mianatra a! Mino kosa aloha aho hoe mba hahita soratana aty isika a! Tsy ohatran'le tamin'iny. Le tamin'iny kosa aloha akia tena mampime be a! Tsy nisy azo ndraisina mihitsy fa manala azy fotsiny no natao. Marina akia izany. Fa efa vonona daholo aloha reto ny entana. Milamina ve ny an-dry? Ie, efa vonona akia ny ahy. Andao amin'izay ary hanatona an-dry zareo fa efa miangona ireo daholo koa ny ankizy e. Andao ary. Malakilaky nareo ry izy roa vavy a! Ramose koa izany dia maika be ohatrin'ireny inona ireny ka. Fa zao, araka izay efa fantatrareo teo dia eto Toliara no misy antsika amin'izao. Raha ny marimarina kokoa izany dia eto Ejeda. Tsika aloha eto no tsy maintsy milasy fa miandry ny fanamboarana ny simba amin'io fiara io tsika dia hihazo ny tanàna. Mazava? Fa ohatran'ny hoe be fombafomba be izany koa anie ramose aty e! Inona daholo izany izao no dikan'ireny aloalo sy tandrok'omby ireny ka? Aza maika aloha nareo e! Mbola ho fantatrareo miandalana eny ihany ny momba an'ireny retraretra ireny. Fa zao fotsiny, mila manaja tsara ny fomba tany aty tsika, sady ty toerana ity a, tena toerana masina hono. Ah, ô ramose a! Dia tsy mba mahisy fika hialana aty mihitsy izany e! Toa ohatry ny matahotra sady ne za zany e! Efa mampitandrina anao sady za ry Vola a! Nefa ihany koa mila calme. Tsy hitako izao izay olana eto. Sady mbola lavitra eto ange ny tanàna e! Tsy ho vita dia tongotra mihitsy. Azafady ramose. Ahoana izay ry Anja? Dia ahoana moa izany ny fandaharam-potoanantsika ka? Zao aloha tsika maka aina misakafo de za kosa ndeha hijery olona mba hoe afaka hanampy antsika sao de tratra alina eto ka hanahirana a! Humm tena mety mihitsy zany sady ny bandy zany efa tena ramaka be ko. Eny e, mazotoa daholo ary aloha de tsy hisy mahazo mandehandeha lavitra ho ahy eo f'efa miteny aho zay a! Eny ramose a! Mila mitandrina tsara. Any amin-dry nga akia le kitapo kely iny? Aa! Fa nga moa tsy efa nalan-dry taty anamiko ilay izy tamintsika vao tonga iny ka? Oadray! Tena tsy hitako any akia e! Tsy haiko hoe lasa aiza nefa misy vola anie akia any anatiny any e! Izany ve? Fa efa nojeren-dry daholo tsara anefa ve ny entana e? Eny hoa! Tsy misy mihitsy ao! Hum, fa lasa aiza ary izany? Andao moa akia mba hiaraka vetivety isika hijery azy ah! Sao dia mbola taraiky tary amin'ilay nandaminantsika entana tary mantsy. Ka ramose anefa niteny hoe. Isika ve zazakely e! Sady mba makamaka sary akia! Andao ary ko, fa tsy mandeha lavitra be ah! Fa inona akia io zavatra mihantona eo io? Aiza akia izany ah? Io amin'ny hazo akaikin'ny aloalo io. Sady jereo anie e! Toa mihetsiketsika anie ilay izy izany e! Andao hoe jerena. Oay! Fa inona akia io ah? Toa olona akia izy izany ah! Sady efa tena mivoaka rà be ny vavany. Andre kaiky a! Andao hiala aty taingana akia, malaky ndry! Hay! Tena nianjera marina ilay izy! Andao akia hitsoaka! Mama! Vonjeo e! Fa tsy feo an'i Vola sy Anja ary ve izany e? Fa ahoana ary? Fano a! Malaky elah fa misy olona maty ary! Fa olona maty ahoana e? Andao haingana hoa! Andao ary e! Andao! Aiza? Aiza e? Fa io ka! Andraso hoe, ho ahy marina fa iza io e? Ka tsy hainay hoa fa niatona tetsy io dia latsaka io avy eo. Tena loza marina. Faty koa izany ireo efa maina miantokantona ireo. Andriamanitro ô! Fano a! Andao hiala teto ka! Ka tsy hita anie hoa ny kitapon'ny vola e! Dia nitady an'ilay izy izay. Nareo tena jejojejo mihitsy ka. Nilaozanareo naka sary fotsiny taty izay. Ka ny anabavinao ihany anie sarotra tenenina teo e! Aa, andao aloha antsoina ramose fa mety efa tonga izy izay e. Oay marina! Fa taiza io no hitanareo? Ka efa hoe nihantona teo amin'io hazo io aho, dia io avy eo nilatsaka tamin'ny tany io ka. Hum! Nareo ange efa noteneniko hoe tsy ilaina mandehandeha aty e! Mbola tonga aty alavitra be aty ihany nareo. Ka tsy hita kosa anie ramose ny porte-feuille-ko e! Dia izay no nojerenay taty. Dia efa hita izany? Ie! Latsaka teto ihany kay ilay izy tamintsika vao tonga iny. Lozan'ireo nanao selfie fotsiny ramose a! Zao no hahita horera taty. Hum! Fa ok aloha zay e! Mandehana ange ry Fano mba atsovy kely dadabe le olona niaraka taminà teo azafady a! Ok ramose a! Ok! Hum, aza ela. De mandehana vola sy anja haingana miverina ary amle nijanonantsika ary! Mandehana hoa! Azafady dadabe a! Nahita an'io faty io any ankizy dia izay ny antony niantsoako anao. Sady jereo ange retsy faty mihantokantona be retsy e! Olona efa maty ireo ramose a! Ay e! Inona ary no mampikoropaka anareo e! Marina raha taitra mihitsy izy mamaly anah. Sa ve zao mihitsy ny fomba aty e? He he aza aza taitra amin'izany fa olona maty vao haingana nareo ramose tanjona a! Dia atina ohatran'izao ireny mba ho maina dia zahay vao atsofoka any am-pasandrazana. Zany ve? Ie. Tena misy faty mihantona maro be koa zany amin'ry toerana ry. He he vitsivitsy ihany ka. Ay. Zay anie no mahatonga an'ity toerana ity tsy misy tanàna mihitsy e. Raharaha be ity marina. Ie. Dia ahoana izany ny hanaovako an'ireto mpianatro ireto? Ny fiara nefa ity toa tsy ho vita akory. Ee, dia mampalahelo ahy nareo anaka, nefa eto anie tsy dia misy atahorana firy e. Tena sarotra ihany izany dadabe a! Vao mainka moa ireo ankizy ireo no nahita an'ireo faty ireo voalohany, tena asa fotsiny izay ho tohiny. Aa, ka andao ary aloha ery fa ry ny tranoko e, ry akaiky ry, dia eny aloha no matory anio alina. Dia ianao irery izany no mipetraka ao? Ie, mpiandry sy mpikarakara an'ity toerana ity mantsy no asako eto, dia izay no tonga dia nahitako anareo. Mety izany e. Aleo izany hilaza ny ankizy vetivety aloha za dia tonga dia asaiko mankeny avy hatrany ry zareo sa ahoana dadobe? Ie tsy maninona ka, tonga dia afaka manivakina tanimbary nareo fa eny mantsy mba akaiky e. Dia ahoana nefa reto entana amin'ny fiara reto? Hay indray anjaranareo mandamina an'iny fa tsara kokoa raha hoe mila asiana olona hoe miandry any ao anatiny ko. Eny ary dadobe a! Aleo fa asaiko misy miandry ireo rahariva. Mila misy matory zany aty e! Ao fa tsy maninona zay e! Dia tena misaotra betsaka sady re dadobe a! Le kely ty koa tsy misy isaorana re a! Tanjona ô! Ahoana akia ry vola? Manao inona lesy elah zany a? Makamaka aina akia fa misy inona? Oh. Maninona lesy raha mba miaraka tonto isika? Aza mampime ry vola a! Ka zany hoe matahotra e! Ianao ve adala e? Miaraha ianao sy Fano, zay no hitako fa mety kokoa. Shi! Tonga dia lazao raha manahirana amin'ny azy e! Sady aleo koa hijanona e! Za mihitsy koa ngamba no adala. Tsy azoko hoe inona akia ny idiran'ny anja amin'izany. Ka iza anie no tianao kokoa e? Raha izy izao no niteny teo an, azoko antoka hoe tonga dia nanaiky avy hatrany ianao. Fa ny fiheveranao anah aty moa izany dia tena inona mihitsy ry vola? Mpampianatra anareo ange za e! Sa heverinao ohatran'ireny jilamboto mpanadala anareo ireny? Azafady ary e! Dia ahoana zany le entana amin'ny fiara simba io? Mety izay sy Fano ngamba ny hatoriany anio alina. Humm za koa zany araka aminareo ka. Vola, tsy mety izany. Sady Fano koa nefa eo ihany e. Aa, aleo za haka aina mihitsy aloha ka. Shi! Tena tsy mahatamana akia ry vola ty toerana ity a! Marina e! Na za koa aza anie akia ry Anja e! Ohatran'ny mampitebiteby izany. Sady le dadobe teo akia ohatran'ny tsy azoazoko izany a! Hita ho'a akiako, ny akanjo mena be e! Ny volombavany amin'io mahatsiravina be e! Sady inona hozy izy ndry ty ataony? Dinidinihan'ny tsirairay daholo tsika! Za aloha no tena natahotra na nijery azy ary e. Mila mitandrina ihany ki tsika, mba marina e! Ndry koa akia dia tena mailomailo loatra ka. Eny e, sady efa eo koa anie ramose tanjona hiaro an-dry foana e. Tsy azoko. Ka izy ve dia hanaiky an-dry ho lasan'i dadibe fotsiny eo? Aza manao an'izany akia ry Vola a! Mianatra isika izao dia azoko antoka fa hoe mitovy daholo ny fomba itondrany antsika. Hum, hitako eo ary izany ko. Ok akia izay a! Andao velarina ny temps-ntsika dia. Sady efa manomboka ho maizina koa nge akia izany andro izany a! Fa hono hoa akia, iza izany no miandry an'ilay fiara ary ka? Fa ny sy ramose tanjona hono. Hum, ary izy maharaka an! Efa mahafantatra an'izany daholo kosa akia ireo ankizy ireo ka! Hum, hay ve hoa e! Efa 8 alina kay izao. Tena mangina aty ka. Ny jiro amin'io tena tsy misy na dia iray aza. Hum! Fa iza ary izany? Sa ve ramose? Aa! Aleo aloha jerena dia hita eo ka. Aiza moa ilay jiro teo? Hay ity ka. Dia aleo jerena mihitsy. Odry! Ary toa tsy misy olona akory ne izy izany e! Sa biby ary ve? Fa misy inona ry tovolahy? Oay! Fa iza izany? Ie, toa taitra be ianao izany. Za ihany ity ka, dady be ihany ity e! Hay ve dady be e? Fa nga ianao mbola tsy nody ry dady be a? An? Aa, efa nody aho fa niverina kely nitazana anareo ka. Ahoana, milamina tsara? Milamina ka. Fa sao dia hitanao ramose tanjona dady a! Fa nga matahotra sa toy izy e? Tovolahy be io ve dia hatahotra e? Aa, fa mba lazao re izy hoe efa miandry azy hono hoe fano hoe a! Eny ry se a! Dia aza manahy fa tsy misy haninona anareo izany eo e! Oadray marina! Toa tsy tazako intsony izy teo fa lasa aiza ary ny lalany teo e? Tena hafahafa iny olona iny ka! Oay! Saika resy tory teto aho marina. Aleo aloha hamonjy an'i Fany fa sasa miandry any izay izy. Tena efa maizina be kay aty ko. Andrikako, sady mangina be koa. Otry. Toa misy olona manantona ange ity e! Iza ary ity manantona anah ity? Fano ve? Dia ho aiza nefa? Efa miandry anao ao i e, aza taitra e! Efa miandry anao ao ny Fano ramose tanjona. Ie, ho ay marina, dady be. Fa maninona aty ianao? Toa taitra be ianao ramose a! Tsy izany fa avy nijery ny manodidina fotsiny aho io e! Dia tsy matahotra ve? Ka inona moa no tokony hatahorako amin'izany e? Tanànako avokoa anie ity e! Ie. Tena sahy ianao ka! Zay aloha fa hamonjy an'i Fano za ry dadibe a! Ie, ao fa dia omena lalana ianao e! Sady izy eo efa tsy mahatombo-tsiraka mihitsy k'no. Oay! Fa lasa aiza ary izy teo? Toa ohatran'ny tsy nidify anah akory dia tsy hita hoe nankaiza. Hafahafa izany a! Aleo rangahy ny lalana no zorina a! Aleo mandeha mafimafy sao dia hahita loza eto. Mba tena ela koa rangahy ramose izany a! Marina e! Inona indray ary izao izany? Iny misy olona mitondra jiro manatona ka! Mino kosa aho fa ramose iny. Tena mety ramose mihitsy iny ka! Fano! Ramose? Fa maninona ialahy no tsy miditra any anaty fiara e? Ohatran'ny misy zavatra izany foana ange e! Za aza teo taitra be mihitsy tamin'ny dadibeko. Fa zavatra inona lesy izany a? Ka tsy haiko e, biby ngamba e! Hum, tsisy ninininona izany lesy eo fa inona ary ity? Ilay antitra iny koa ve dia hampatahatra? Sady jereo ange e! Izy ary tsy matahotra mivezivezy eo miaka-midina eo. Hum, tena tsy milamina mihitsy iny ramose a, marina e! Andao lesy ho any anaty fiara a! Efa tiany entiko ity koa ny sakafon'lah. Marina izany, ndao ary e! Tsy matory ary ve vola izany? Teo izy nireko nitsangana dia izao indray mivadibadika fotsiny. Vola! Fa angaha ndry tsy matory? Tsy mahita tory akia aho fa ohatran'ny matahotra izany ah. Fa matahotra ahoana koa e? Lazao fotsiny hoe malahelo an'i Tanjona e. Adala! Tsy rendria marina ve akia ilay teo ah? Fa. Nisy inona akia teo? Zany, zany ve tsy ndry e! Tapaka hatramin'ny torimasoko mihitsy anie akia e! Oe fa inona marina akia izany? Tsy haiko hoa! Tsy azoko mihitsy koa ndry ity ka! Ka inona moa izany raha tsy feon'alika sy vorondolo e! Zay, zay indray anie akia ilay izy e! Ianja! Indry ve hoa izany? Fa inona akia izany ry Vola? Maty eto isika marina. Sady henoy ange e. Manatona aty anie izany zavatra izany e. Matahotra akia. Dia inona akia izany no atao a? Aleo aloha tazanina izay mitranga eo ivelany ao e. Jereo indry anie e. Mitangorona eo amin'ny tafon-tranon'i Dadabe avokoa akia ilay vorona. Sady tena Be dia be mihitsy. Jereo anie e! Andriamanitra o! Jereo akia fa mifandrombaka mihinana zavatra anie izany e! Loza akia ity a! Izaho ary ilay efa nahiko. Maninona akia raha miaraka avoaka isika dia mikitabataba be dia amin'izay ireo lasa daholo a! Aa ka! Matahotra akia izaho a! Andao moa akia fa aza dia saro-tahotra ohatran'ny ory anja a! Aa! Vola tena tsy sahy ka! Zany, zany akia fa taitra daholo ny ankizy a! Andao amin'izay vao akia e! Ka malaky ary e! Mety ho vita rahampitso kosa lesy ity tomobile ity dia mba lasa tsika sa ahoana? Humm vita io ka! Miandry andro mazava fotsiny dia faranantsika ny amin'io. Eh sady tena tsy tamana eto alo ty e, marina e! Tena mampatahotra ity toerana ity ko! Zany mihitsy lesy ko! Sao dia mba hahita loza eto tsika raha mijanona ela eto? Eto ve zany zao tsy hisy lolona ity? Aza hitako tokoa moa ka misy an'izany! Fa zao marina alo ty e! Humm. Ohatran'ny tsy mitovy anie ny endrik'ireo aloalo ireo sy ny toerana misy azy e! Hitan'lah ve fa mety hoe inona no antony? Ary elah zany koa nge lty mba mba handini-javatra e! Marina e! Za nge tsy omby ramose ka handinika e! Azafady e! Ny tena marina lesy dia misy karazany telo ny aloalo an'ny foko Mahafaly a! Ka arakarak'io karazany io ny fomba ametrahana anazy. Dia inona avy izany? Humm, reto aloalo miendrika croix akaikintsika reto izao a, dia aloalo natao ho an'ny andrindra. Ary retsy atsimo retsy? Retsy indray aloalo ajoro a, humm, ajoro metatra vitsivitsy miala ny fasana ireo, izany hoe natao fangataham-pitahiana e! Hay ve? Humm. Misy aloalo miendrika telozoro roa ireo, miavaka be mihitsy a! Ie, misy koa ireo aloalo atao hoe ajiba, natao mba hahatsiarovana an'ireo maty fotsiny ihany ireny fa tsy dia misy hoe ahoana. Ohatran'iretsy avaratra iretsy e! Humm! Hitako hoe ny tsy tena ahitana fasana firy loatra nefa be aloalo be ka! Ka zay mihitsy. Zay izany vao haiko marina. Oay! Fa ahoana? Jereo ange e! Toa ohatran'ny mizavorovoro be ange ry zareo eny an-toby eny izany ity ry Fano e! Eny tokoa! Sady mirehatra daholo ny jiron-dry zareo fa misy inona ary e? Aleo aloha antsoiko mihitsy Anja! Aleo aloha antsoiko izy raha misy réseau. Tena antsoy mihitsy aloha ary e! Tairo! Marina lesy raha mba misy mandray mihitsy. Andrandraso kely aloha e. Allô? Zay ka. Allô, maheno tsara ve i Anja? Ramose tanjona ihany akia a. Maheno ramose a. Fa misy inona eny aminareo eny izany toa ohatran'ny mikorontana be mihitsy a. Ka tsy izany hoa. Nisy andiana goaika sy vorondolo be dia be hoa mameno ny tafon-tranon'i Dadabe e. Izany ve? Dia, dia ahoana? Dia io taitra daholo io ny ankizy fa natahotra ko. Fa inona hono no nataon'izany vorona izany teo e? Nihinana faty. Mahatsiravina be mihitsy ilay izy. Loza koa izany mba marina a! Fa faty avy aiza koa izany e? Le faty le hamainina reny ngamba dia adinon'i dadibe tao hono. Mahatsiravina akia izany ka! Dia ahoana hozy izy dadibe? Mety niditra ao aminy ao le faty ka! Fa mpamosavy koa ary ve le rangahy io sa inona loatra e? Tena matahotra izay ramose a! Takizay ihany re no natory. Dia ahoana hozy izy taminareo? Tsy niteny n'inon'inona izy ka! Tsy manino izany ireo, hozy fotsiny izy dia lasa. Henjana be izany ry Anja a! Izay koa ramose tsy hijanona. eto amin'ity toerana ity intsony ka! Mba marina e! Milamina aloha e! Aleo fa hijery vahaolana aho. Zao a, aza mihetsiketsika eny aloha nareo fa maraina nareo miverina ety daholo. Eny ary ramose a! Oay marina! Tena resy tory tato aho. Ok. Ary lasa nankaiza Fano? Toa tsy eto akaikiko eto intsony lery. Mety ve izy ato ry Fano a? Mety ty ramose a! Saromana sisa io dia ok e! Tsara kosa ko! Ary efa nisy ankizy ve teo? Efa reto tonga reto ny ankizy ka! Manao ahoana nareo? Salama rankizy a! Tsisy naninona ve nareo? Mba tsy nisy aloha e! Hay tsara kosa ko! Fa za kosa aloha ramose tena tsy hijanona eto intsony a! Mba marina e! Tsy hitako ary izao izay olana eo. Tena tsy mety kosa ramose a! Tena misy tsy milamina eto. Eny ary e! Fa mialohan'ny hialantsika eto aloha dia mila vitaina ny fandinihana an'ity toerana ity. Sh! Lety e! Mbola hijanona ato firy eto indray izany e! Hiverina eto indray re veo e! Neny vola izany dia tsy maintsy miteny foana. Sh! Dia tena tsy maintsy izay ve? Eny ary ko! Atao anie ny sitraponao. Hum! Tonga dia ampidiro ao anaty fiara daholo ny entanareo. Za aloha andeha hiresaka amin'i dadabe vetivety. Misaotra aloha ry dadabe nanaiky ny fangatahanay ah. Tsotra fotsiny ny zavatra tianay mba ho hazavainao dia momba an'ireto aloalo ireto sy ny mampiavaka anazy. He he tsy maninona zany ka! Zay ra fa faly be fa hoe misy tanora toa anareo zao tonga mamantatra ny tanàna e! Ie, tsara ho fantatrareo aloha fa eto amin'ity toerana ity no niatombohan'ny aloalo. Ay! Ie, mpivady antsoina hoe Salamino sy Salamana no namorona azy io. Dia hono ary dadabe? Ie. Dia inona izany no tanjona amin'izy ireo tamin'izany? Nentina nanaingoana vazana izy ireny mba ho mariky ny voninahitra e! Dia ireny tandrok'omby hitanareo ireny indray a! Tandrok'omby novonoina tamin'ny nanamboarana an'ireny vazana ireny. Izany e! Ie. Ilay izy anefa dadabe tsy hoe tsangan-kazo fotsiny fa hazo voasokitra tsara mihitsy nge e! Ie, tena marina izany ka! Sary maromaro mifanaingina tokoa no hita amin'izy ireny, toy ny hoe sary sarin'omby, sary masoandro, sary maneho alahelo, ary sary volana sy ny kintana ihany koa e! Fa hono hoa dadabe? Ee. Sary noforonin'ny lenana ho azy ireny ve izany ireny sa inona? Aa tsy dia izany loatra ka! Fa ahoana? Fa ny fiainan'ilay maty fony fahavelony no hamaritana an'ireny sary sikotra ireny. Tsy azoko. Tsotra re izany ry tovolahy. Ny zavatra nataony fony fahavelony sy nahampiavaka azy no hita eo amin'ilay aloalo. Eny e, fa andao aloha tsika hanatona eny dia hazavaiko aminareo ny tena momba an'ity satria misy fizarana telo manko ny aloalo. Andao ary e, ndao, ndao rankizy e! Andao handeha rankizy a! Mba mangina rankizy a! Mangina nareo e! Eh! Tsy azonareo itsany eo azafady! O ry reto a! Mba maka sary vetivety fotsiny re zay e! Rehefa tsy mety dia tsy mety ry kalakely a! Toerana masina io! Miala teo nareo rankizy a! Ory vola a! Tsy zazakely ange nareo e! Azonao tohizana amin'izay ny fanazavana ry dadobe a! Ee ka zao ary, ny lohan'ny aloalo dia mifanaraka amin'ny toerana, izany hoe ny toerana antananan'ilay olona eo amin'ny fianakaviana misy azy. Ahoana izany tompoko? Raha ohatra ka hoe raim-pianakaviana na renim-pianakaviana no maty dia masoandro na volana no atao eo. Izany. Dia raha ohatra indray ka tovolahy ilay maty dia soratra miendrika tovolahy miaraka amin'ny biby fiompy na harahara na mampingo no atao eo e. Ee. Sarina vehivavy misikina lamba volomparasy izany na hoe mavomavo raha ohatra indray ka hoe vehivavy ilay maty. Hay ve e! Ie. Izany hoe lokoina izany ilay izy e? Aa, tsy ampiasaina afa-tsy ny loko mainty ihany ny aloalo ka! Izany hoe ny aloalo mahavaly sy ny atandroy. Dia ny fisokirana ilay hazo fotsiny no atao manome loko mampisongadina ny sary eo aminy e! Ary ahoana kosa izany ny amin'ny vatany sy ny tongony? Eh, ny raha ny mahakasika izay indray dia matetika ny fifaliana sy ny fahoriana lalovan'ilay maty no aseho eo amin'ny sary. Dia ny tongony kosa milaza momba ny loharano nipoiran'ilay maty e. Hay ve ohatr'izany ny dikan'ireo sary ireo e? Ary izao hoa dadibe, Inona no azo anaovana azy io ka? Dia aiza no amboarina? Hay, raha ny mahakasika an'izay indray dia azo atao hoe nendoravy, izay no anarany. Dia izay no anamboarana anazy io. Dia io koa no anamboarana vata-paty. Fa izany hoe any an'ala lavitra be any no misy azy fa tsy misy eto an-tanàna. Dia iza indray izany no afaka manao azy ireny tompoko? Aa izy indray aloha olon-kafa tsy fianakavian'ilay maty e! Ary tsy azo atrehan'ny zaza amam-behivavy ny fametrahana azy eo amin'io toerana io. Humm! Mazava tsara ny amin'izay rehetra rehetra izay dadibe fa misaotra betsaka a! Fa hono aho dadibe? Ie. Misy zavatra hafa ve mbola tianao lazaina na hoe mbola tianao hazavaina aminay ny ankoatr'izay sa tsisy intsony? Raha ny ankoatr'izay angamba ny tsy misy intsony fa ny hafatrafatra dia hoe mitandrema tsara fotsiny nareo mba tsy hahita loza e! Humm! Zay izany rankizy a! Afaka tonga dia miverina moramora isika mangorona entana dia lasa izao. Eh, ndao ary ry kely a! Aty kosa mba be olona ko. Zay vao milamina ny saiko marina. Hita hoa ry anjako. Za koa teo efa tena natahotra mihitsy a. Dia aiza ho aiza eto izany no misy ilay trano ramose a? Atao hoe 2 kilometatra monja sisa dia tonga tsika ka. Ao amin'izany Mamamary, Mamamary, ao amin'izany Mamamary izany hono tsika. Hay tsy hotely izany ilay izy? Hotelin'ambanivohitra angamba e! Indray kosa. Kay mama! Maninona e? Ditsoka ny masoko. Mijanona daholo aloha rankizy fa mahery be izany rivotra izany a! Kay! Tena saiky jamba marina. Fa inona hono izany rivotra be izany ramose a? Oh, tempête de sable hono izany e! Ohatran'ireny any amin'ny désert de Sahara ireny rangaha a! Izany koa dia tsy hay. Efa akaiky ihany ve izany ramose ilay trano? Za izany tena efa reraka ko! Efa io tazantsika io ka! Io trano misy rihana iray io. Toa trano efa ratsy be a! Ka io aloha ry Anja no misy dia io no mandeha. Zaranao ary mahita helofana. Tena efa ratsy be izany trano izany ry Fano a! Mba jereo lany aza ny vovoka e! Zany mihitsy hoa! Sipitraka! Ny fitaratra aza reto efa vaky sy maloto be daholo, jereo nge e! Jereo! Ô ry Fano a! Fa inona ity ataon'lah? Fa tsy fananiko kosa ange iny e! A! Aleo aloha hakako fa vetivety ka! Tena tonga dia potika ohatran'ny sira marina ilay izy teo. Tena grave izany. Tena efa malemy koa ne izany tohatra izany marina e! Aleo aloha mitandrina ihany ka! Sarin'iza daholo ary ireo mipetraka eo amin'ny rindrina reto e? Ao e! Ity izao an! Sarina lehilahy iray efa lehibe. Dia misy vehivavy koa miaraka aminy. Sady raha ny fijery an'izao dia tena efa ela mihitsy izany sary izany an! Kay! Tapaka ny tongotro marina, vonjeo e! Fano a! Vonjeo! Fano! Fa naneno ialahy e? Tena tapaka marina ny tongotro, kay! Vola e! Tena vonjeo aloha! Oay marina! Ramose koa manaitra a! Inona koa izao no tokony hampikorapaka anao amin'izany ry Anja a? Ka nareo mampitahotra ko! Aiza koa e! Fa nanao ahoana aloha i Fano teo e? Hum, efa tsy dia maninona loatra izy ka. Hay, tsara kosa amiko. Fa tena efa antitra be mihitsy hoa ity trano ity. Mba marina moa e! Aza dia miferinaina akia a! Na za koa ary mba kivy ihany fa tsy hitako izay atao. Ary inona hoa ity mahalasa saina an-dramose e? Sa misy olana? Humm, ilay olana aloha tsy dia hoe olana e! Mba mahagaga anah fotsiny ry Anja ilay zavatra nolazain'i Mama Mary anah teo a! Fa ahoana hozy izy ka? Misy efitra tsy azo idirana hono ato amin'ity trano ity. Ny mahagaga anah nefa dia tsisy afa-tsy ireto efitra roa ireto izao ny ato ambany a! Dia efitra telo kosa ny any ambony, ireo efa ipetrahan'ny ankizy rehetrarehetra ireo. Hii, mety mba mihanihany fotsiny re izy a! Sady izy ihany ary anie no nanoro antsika an'ireo efitra rehetra ireo e! Ka zay mihitsy ilay zavatra tena tsy azoko ry Anja a! Mandreraka mihitsy ry Fano nataon'io hianjaianja io ka. Fa maninona ndry foana ary izy e hein? Ka efa tsy tian-dramose izy mbola misisika ihany. Tsy hitako izao izay hijanonana any fa tsy mba miaraka amin'ny ankizy rehetra aty. Tsy azoko mihitsy koa ianao ity ka. Fa maninona moa izy izany raha mijanona ao e hein? Ie, dia arovy foana e! Zana-bavinao indray izany no adala? Tsy hoe miaro azy aho akory e, fa lehilahy dia fantatro ihany hoe iza no tena tian'i ramose aminareo. Dia iza izany hoy ianao ka? I Anja ka! Sady reo anie ry vola ka tena mikasa ny hivady mihitsy e! Tsy kilalao ohatran'izay eritreretinao mihitsy akory. Hi, hitako eo ary izany ko! Sady rehefa tsy ho anah io ry Fano a! Dia tsy avelako any mianjaianja izany koa. Vola a! Fa maninona ianao no manao toe-tsaina sy fikasana ratsy ohatran'izany a? Kapio ary Fano a! Ataovy izay ahazoany lany fony mianja dia mba lasako tanjona amin'izay. Sarotra be izany e! Fa inona moa izany no mahatonga anao misisika amin'izany nefa e? An? Tsotra lesy a! Inona? Izy tadiaviny ny volony. Tonga koa dia milamina koa ny diplaomako amin'izay e! Izany mba fitiavan-tenanao ry Vola! Raha hanambady azy moa ianao ka haninona fa kay izany no ilanao azy e! Hum, tsy dia misy iraraiko an'izany e! Ko raha tsy mitapy ako, iza koa ny hanambady an'io? Izany vavanao? Tena tsy menatra mihitsy ianao ry Vola miteny an'izany ka! Marina e! Ka tsy hitako anie e! Inona izao ny olana amin'izany eo ka? Tena voafelaka eo ianao marina e! Felao ary raha sahy ialahy e! Tadidio koa an, fa tsisy idiranao ny fiainako, fiainako izany. Mitandrema ianao fa sao dia ho simba amin'izany e! Shi! Aleo simba any e! Ah! Mafy loatsy! Fa misy olana angaha ry Zda a? Aa! Milamina ka! Hum! Hay! Ohatran'ny maheno anareo mifamaly ve za sa hoe mifampiteny mafy fotsiny? Hum! Aleo zany ho any e! Nanahoana ny tongotr'elah ry Fano? Ah! Efa tsy dia maninona loatra ramose fa misaotra. Tsara kosa ko! Fa midina amin'izay aloha nareo maka ny sakafonareo sao maizina eo indray io andro io a! Eny re ramose a! Alefa ho avy any izay e! Tena hafahafa mihitsy ity trano ity izany ka! Taiza ary moa no nahitako trano mitovy amin'ity? Andraso e! Hum! Hay tokoa! Le trano vola ao Manjakamiadana no tena mitovy amin'izao ny endriny. Aa! Fa misy olona betsaka ary ve ao ambany ao izany e? Dia iza koa ary izany olona ao izany? Dry! Fa angaha ary tafakatra aty daholo sady ilay ankizy teo e? Haa! Nefa tena ohatran'ny zary nakaty teo an! Dia iza ary izany? Fano izany ny ao sa aa? Vola, fa fa iza daholo izany olona be dia be ao ambany ao izany ki? Fa olona be dia be izany lesy ry Fano a! Aa, tsy misy olon-kafa izany eo ka, za ihany. Ka le henoko niresaka taminareo teo ko. Tsy misy an'izany hoa! Zany ve? Mahagaga koa zany a! Ah, fa reto aloha sakafo laka a! Mazotoa. Eeh, misaotra. Za indray ary le izy marina. Fa aiza daholo izany olona miresaka be dia be izany ry Fano a! Ka zany ange le nanontaniako teo e! Ramose koa izany dia manaitra ka! Fa ahoana ka? Ty aloha ny sakay ry zareo a! Sa. Misaotra ramose a! Tena ilaina mihitsy ity izao ko! Tsy nisy izany. Hum, aleo aloha mitandrina ihany sao dia ho tapaka ohatran'ny fano io koa. Ary tena tonga dia zana-tohatra iray mihitsy koa kely le niala teto. Hum, aleo aloha alaina eo dia amboarina fa manahirana. Oay marina! Ary toa misy hevitra anie ato ambany tohatra ato izany e! Hum. Aleo aloha tarafina tsara amin'ity jiro ity e! Tena varavarana tokoa izy izany. Shh! Inona koa moa izany no nidirako amin'io? Aleo faranana aloha ilay zavatra natao teo fa tsy. Avy eo miverina mijery milamina an'ilay varavarana ao ambany tohatra ao. Mba vonoy amin'izay ramose io jiro io ka! Tsy misy hatoriana mihitsy. Hendry re ry Anja a! Kely sisa ireto e! Fano a! Lehilahy ve lesy izany feo izany? Mangina aloha e! Fa mba iza koa ary izany meme mikakakaka be izany? Fano ve? Nefa ohatran'ny tsy feo an'izany a! Sa mbola tsy matory ihany ry zareo ao ambony ao? Tena matahotra lesy ary Fano a! Andao aloha tsika sy elah hidina any ambany ka! Ka maizina be nge ao e! Andao moa lesy a! Fa mba iza loatra ary izany? Ary misy midina any amin'ny tohatra any izany? Tena matahotra aho ramose a! Ianao anie izany e! Mangina aloha ry Anja a! Tandremo tsara ry Vola fa aza mandeha mafy be ohatran'izao ianao ka! Kay! Vola! Tena feo an'i Vola izany! Aleo aloha jerevako vetivety. Oay marina! Tena latsaka any Vola! Orizda a! Nareo ve izany e? Vonjeo ramose fa latsaka any Vola a! Oadray! Ao ary e! Malaky elah! Ein ka efa manahoana izay ianao ry Vola? Efa tsy dia maninona lesy ah. Zany e? Fa lasa aiza ramose teo ry Fano? Lasa nitady an'i Anja any izy ko. Asa hoe ho hitany ihany ve? Fa nitady an'i Anja ahoana koa e? Ka tsy hita koa nge izay nalehan'i Anja e! Ianao ilay nianjera teo iny, rehefa niverina tato izay dia efa tsy tato intsony izy e! Dia mety hoe lasa aiza anefa ka! Tena matahotra aho ry Fano a! Tena hafahafa be koa ity trano ity. Na za koa aza aloha e! Nefa afaky ny ho aiza anefa tsika e! Zay aloha e! Misy olona miditra izany. Toa i Anja iny? Ie! Tena i Anja tokoa iny. Fa aiza ary ramose tanjona? I Anja a! Fa naninona ndry a? Ary aiza ramose e? Zay isika ary fa vao faty ity a! Tena matahotra a! Tena mitonia aloha ndry e! Jereo nge ny tanan-dry e! Maratra be mihitsy a! Andao aloha tsika hipetraka mihitsy ka! Ao mipetraha! Andao ary e! Tena maratra be anie izany e! Lanitra ô! Aa, avelao aloha izy hipetraka ry Volana a! Mikisakisaha aloha ianao, mio, ao mikisaha, mikisaha! Ianja a! Mangina moa akia a! Fa lasa aiza hono ramose ry Fano a? Zay tsika ry zareo vao faty aty daholo a! Fa ahoana? Efa lasa iny ramose dia manaraka azy daholo koa izany isika. Fa, fa lasa ahoana ramose ry Anja fa tsy azoko a! Fa nifankahita izany nareo a? Lasa an'iny tadio miendrika vatan'olombelona iny izy hoa! Za koa aza anie saika nalany fa tsy azony e! Zany ve akia? Andray! Andriamanitra ô! Zay isika ry Fano vao fantaty dôly a! Tena loza ity marina! Tena henjana koa izany ka! Fano a! Dia ho faty aty daholo izany tsika? Dia tsy hita intsony koa izany ramose tanjona? Andao ry zareo hody a! Adala ve vola e? Za koa aloha tsy hiala aty izany raha tsy hita ramose a! Za koa aloha e! Fa taiza marina nareo teo ry Anja? De taiza zany nareo sy ramose no nifankahita ka an? Nareo le nianjera tamin'ny tohatra iny dia nivoaka tany ramose. Amin'iny nisy tadio mendrik'olona niditra dia nisintona anah avy hatrany. Zany e? Tsy navela mihitsy aho fa nahodinkodiny tao anatiny tao foana. Dia nanahoana? Tena zakan'ilay izy mihitsy aho. Na ny tongotra aza anie tsy mipaika tamin'ny tany intsony e! Izany e? Dia tampoka teo nefa tonga ramose dia niezaka mafy izy nihazona ahy. Avy eo anefa dia izy indray nosintonin'ilay izy mafy be dia tonga dia lasa ny tany. Lasan'ilay tadio ve izany a? Tsy azoko mihitsy koa ilay fanazavana. Tsy tadio izany ilay izy ry Fano a! Fa inona? Ilay izy ary anie hoa mendrik'olona mihitsy e! Andriamanitra ô! Sao dia mba mandainga kosa ndry ry Anja? Fantatro tsara anie fitiavan-tena-ndry io e! Aa, milamina aloha nareo ry reto a! Ty mahazo antsika aza efa loza dia mbola laozanareo manao an'izany ihany. Misy tia tena ve eto tsy ndry e? Angaha moa reto a! Andao moa tsika hody e! Mandehana ndry raha hody e! Zay karoka an-dramose vao hiala taty. Tena ny sarotra anie dia hoe aiza izany no misy azy raha hoe hikaroka azy tsika e! Soa kosa ary dia mbola misy zavatra hafa koa tany e! Zay daholo reto a! Ny tena tadidiko fotsiny dia nisy feona varavarana nikatona mafy rehefa lasa izy. Ary toa nahita aloalo mendrika lakora izany aho avy eo. Aloalo? Misy zavatra tsy mazava mihitsy izao ka! Dia ahoana izany zareo no atao a? Tena ho faty aty ne isika e! Manina moa raha miantso an'i Dadibe e? Mety ho afaka hanampy antsika anie izy e! Inona? Za aloha matahotra e! Na nifankahita amin'iny ary! Sady aiza intsony koa moa ny ahitanareo an'izany e? Aza tia tena ry vola a! Sady Dadibe anie efa niteny hoe ilazana fotsiny le ramatoa mitondra antsika aty rehefa misy ilantsika azy e! Hafahafa koa vao izany ka! Laviny daholo izay rehetra atao. Ny hody foana mamaika azy. Eny ary e! Dia ahoana izany ny ataontsika e? Hum, aleo izany ho hijery an'i Dadibe e! Fa nareo a, mijery ny manodidina sy misava ny hevitra rehetra ato amin'ity trano ity. Mazava ve izany e? Ok lesy ry Fano a! Tandrema tsara ialahy any a! Ok ok ary e! Tena mangina ihany ity lalana ity ka! Aleo aloha mailo tsara ihany ka! Ah, efa hita kosa kay ilay tranon'i Dady ka! Aleo tsy handre ela fa aleo tonga dia dondomina. Ody ô! Aiza izay olona ô? Otry, toa tsisy mamaly sa mbola matory ary ve sa efa lasa eny an-tsaha sahady ve? Na sao veren'Andriamandera angaha? Ody ry Dady a! Misy olona ve e? Zay vao tonga hehehehe. Aleo aloha ampandrosoana dia ho hita eo izay ataony e. He salama ena ry tovolahy. Dady! Oay marina! Ary tsy ianao ve ilay mpianatra tonga taty iny e? Eh, za tokoa iny ry dadibe a! Tena mba mila fanampiana aminao re zay fa tena misy olana be ry dady a! Otri! Ary fa aiza ramose tanjona no toa ianao indray no tonga aty? Ka tsy hita ange izy e! Fa tsy hita ahoana ry tovolahy? He he! Ao mandrosoa aloha dia hazavao tsara fa tena tsy misy zavatra azoko mihitsy momba an'izany. Eh, misaotra betsaka dadibe a! Misaotra! He he! Ao tonga dia mahazoa toerana. Eh, misaotra! He he! Ao dia andraso vetivety eo aloha. Ay, eny ary dady a! Hafahafa koa ity trano ity izany a! Menamena daholo izay jerena rehetra. Ny labozia amin'io mameno ny trano. Ary mba inona ary io vatakely misy fitaratra io e? Hein! Toa ohatran'ny mampatahotra izy izany ka! Eh! Ka azafady ry se nampiandry kely a! Ay tonga sady e! Ah, ka inona hono izany mahazo anareo izany e? Toa ohatran'ny tonga tampotampoka k'no. Eny ry dady a! Nisy zavatra hafahafa nitranga izay hoa tamin'iny alina iny ry dadibe a! Tena nampatahotra ilay izy ka tsy hita hatramin'ny ramose fa lasan'ilay izy ihany nge e! Aa! Tsy hita hatramin'ny ramose hoe. Eny hoa! Tena mahagaga izany a! Toerana milamina tsara ange nefa io misy anareo io e! Moto mitapy ary ve ity lehilahy ity sa tena tsy mahafantatra marina e? Mandreraka na mijery azy aza. Sh! Ka zao re ry dadabe no nitranga tao alina a! Aleo fa tena ho tantaraiko anao mihitsy ilay izy e! Ka alefaso ary fa hamena anao ary tovolahy. Dia izay izay ry dada no nitranga. Tena very hevitra tanteraka mihitsy izay. Eh! Tena kinga saina be le zalahy ty marina. Aleo aloha mailo ihany fa mitady hahafantan-javatra ity. Oh ry dada fa lasa saina be nge ianao zany e! Efa nitranga tao amin'io trano io nga zany zavatra zany e a! Ah ka! Tena toerana milamina be io toerana io ry se a! Zany e! Fa zay nge no mahalasa saina sy mahagaga anah eto hoe nisy an'izany zavatra izany e! Ka zay aloha no nitranga alina ry dada de tsy haiko mihitsy a! Zay ary tena nihorohoro mihitsy ko! Ka mba miangavy ny fanampianao re ry dada a! Tena mba ampio zay! Ee ka sao ary aloha ny andeha atao e! Aa. Mandehana miverina aloha se! Miverina any? Ee fa ho avy any aho no ry se zavatra tokony ataonareo! Tsy sahy mantsy fa nisy nanota fady angamba taminareo ka zay no nahatonga an'ireny zavatra ireny nitranga. Nanota fady ahoana koa ry dada a? Ee, mety hoe misy nihinana zavatra tsy azo hohanina tao angamba ko, na hoe niditra tao amin'ilay efitra tsy tokony hidirana dia izay no nahatonga azy. Fa io mantsy tsy tokony hitrangatranga foana izany. Ka zay kosa ange ry dada tsy nisy nanoro an'izany akory e! Ahoana moa ny ahafantaranay an'izany alohan'ny nidiranay tao? Ee ka na za koa ary ange mba gaga sy sondriana e! Ee fa mandehana ho aloha soa miverina, mandehana miverina se de ho avy any aho. Eny indray ary ko! Fa hono hoa, mety amin'ny firy izany ianao no tonga any dadibe? Aleo rehefa volavolak'andro iny ry se a! Mbola misy zavatra homaniko kely fotsiny de ho avy any aho. Tena miandry anao izay ry dadibe a! Marina e! Eny ary se fa miandalana se a! Ianja a! Ahoana akia? Mba nahita an'ilay tranon'i Dadibe ary ve akia izay Fano? Eny tokoa akia. Raha nahita azy izy dia ahoana re izay hozy izy Dadibe e? Tena tsy matiko lolo mihitsy akia iny dadibe iny a! Raha misy manjo an'i Fano kosa aloha any an! Dia tena ataoko mahity ndry e! Fa nahoana kosa? Ka izany no marina e! Anadahako anie iny e! Maninona izao raha ndry nakany? Ka Fano anie no tsy nety e! Sady izaho koa tsy naniraka azy hakany mihitsy akory a! Ok hazava! Eshi! Ary mba efa nataon-dry ve aloha ilay zavatra lazain'i Fano teo e? Tsy misy n'inon'inona zany ki f'efa nojerenay daholo a! Ary ny anareo ka? Sh! Mitovy amin'izany ihany e! Tsy misy n'inon'inona. Za aky manahy hoe sao dia mba ty trano misy antsika ity mihitsy ary na koa hoe iny dadibe iny nahatonga an'izao a! Fa ahoana moa ny ilazan-dry an'izany ka? Satria ireny akia tsy tranga normal mihitsy a! Mety koa hoe nisy nanao zavatra tsy nety tamintsika ka niteraka an'izao. Hoe nanota faty ve ozy ndry? Tsy za kosa aloha an! Za angaha moa niteny an'izany hoe ndry kosa ka! Asa ko! Ka zay ne nilazako anareo hoe mila mody sika e! Dia ahoana izany ramose? Za ve ndry no milaza hoe tia azy? Ho hitako eo koa ary ze mba ataon-dry io ko! Hesh e! I Anja, vola, haingankaingana nareo! Fa misy inona ary fa no toa mikoropaka be ohatr'izao elah? Tsy nisy naninona ve aloha nareo e an? Tsy nisy naninona lesy zahay ah! Reo daholo izay, fa ahoana e? Ka hozy dadibe hoe misy efitra tsy azo idirana kay hono ato. Ato amin'ity trano ity ne zany e! Loza koa zany marina! Dia aiza hono izany? Tena tsy haiko a! Zany anie no nampatahotra ahy io e! Mahatahotra aza reo ah! Dia ahoana koa hozy lesy? Niresaka tsara aloha zay e! Dia nilaza izy fa Ho avy eo anio tolakandro hanampy antsika hikaroka an'i ramose hono. Tsara kosa izany. Fa ahoana hozy izy rehefa notantarain'lah azy ilay zava-nitranga ka? Gaga be izy ko. Nolazainy hoe mbola tsy nisy tranga ohatran'izany hono tato. Mety nisy nanota fady ngamba hono tsika. Ka zay no nahatonga an'izao zavatra rehetra rehetra izao e! Zay ary hoa le fanahiako. Ary ahoana aloha ny fahitan'lah ny fihetsiny e? Tsy milamina ry zareo a! Tena ohatry ny hafahafa mihitsy izy. Tena mila mailo ry zareo rehefa tonga eo izy raha izany a! Hein? Fa hono hoa? Hein? Inona izany ilay hoe zavatra ataontsika raha hitady an-dramose ka? Euh, tsy nanazava aloha izy e! Za aza tonga dia nalefany fa izy hono mbola hanomana izay retraretra ilainy e! Hafahafa marina izany ka! Dia nareo ve izany tsy nahita na na n'inon'inona mihitsy izany rehefa nisava ny efitrano rehetra tato e! An? Tsy misy aloha nenà a! Tena henjana koa izany ka! Fa mandehana ry Anja aloha mba lazao daholo ny ankizy fa misy toromarika omeko an'zareo aloha mialohan'ny hahatongavan'i Dadibe a! Eny ary e! Tena mba niaiky ny fahasahian'lah koa aloha ary fa niditra tany amin'ny tranon'i Dadibe tany a! Mba marina e! Eny e! Nahatahotra ihany aloha aho fa sady hafahafa koa anie le trano e! Fa hafahafa ahoana koa izany lesy a? Ka hitanareo, maizimaizina sady maimbomaimbo mena kosa izany le izy. Nisy vata kely izay koa feno labozia mirehatra ny sisiny fa asa hoe inona angaha ny ao? Raha izany anie izany dia mazava be fa mpanao fanafody izy e! Raha za aloha no nahita an'izany tena tonga dia mety torana teo ny eo e! Aiza kosa e! Tena marina e! Na ny fitafin'i Dadibe aza ange tsy niova mihitsy e! Mitovy tamin'ilay omaly ireny ihany. Ha! Ka tsy asisy be ve lesy izany a! Tena tsy haiko loha a! Fa ndry koa izany nisava an'ireo efitra rehetra reto tato? Dia nanao ahoana ka hein? Ah, tsy misy niniana lesy a! Zany e? Fa mba ny toa ohatrohatry ny misy zavatra tsy mazavazava zany mihitsy. Fa tsy mazava ahoana aloha e hein? Ka hitalahy a! Misy efitra kely iray izay ao an! Dia tena maizimaizina be mihitsy ao fa hum, tsy sahiko nidirana aloha e! Dia ho sanatria ve izay tokoa ilay efitra e? Try. Fano a! Hein? Toa lasa saina be anie elah zany e! Ka lasa akia ny saiko hoe sao dia mba zay tokoa ary le efitra? Fa ohatry ny ahoana aloha le efitra tao zay e? Ao avaratry ny tohatra ao no misy azy e! Hum. Izy aloha kelikely e! Ny mahagaga ahy nefa An? dia tsy mba misy varavarankely mihitsy izy na lavaka kely idiran'ny hazavana kely akory ary. Fa niditra tao mihitsy izany ianao? Aa ka! Ko raha tsy adala ako! Gaga ako! Mijery ko azy avy aty ivelany fotsiny ary lesy efa mampivarahontsana ahy. Aa! Ela be izany fa andao ry vola hiakatra vetivety dia ho eto io jiro io ah! Fano ah! F'elah ve adala e! Andao akia fa tsy maninona izany ah! Tsika ange tsy hiditra any akory e! Ndao ary e! Haingana ndry! Tsy, tsy efa tokony ho eto eto ilay izy? Ato izany ilay izy raha ny tokony ho izy? Ie! Midira anie elah anatinatiny e! Dia jereo fa misy varavarana izay ao. Ein, ka tsy lovy tsara ary hoe ilay varavarana e! Oay marina! Fa misy inona ry Fano a? Jereo nge e! Sarina aloalo miendrika lakroa io! Io! Tena andao hiverina ry Fano a! Tena fasana io! Aa, tsy fasana izany io ry Vola a! Varavarana io! Jereo nge e! Io! Mba vonjeo re e! Dia. Elah ve izany feo izany ry Fano a! Tsy ramose ve izany e? Tena feo an'i ramose tokoa izany. Mba vonjeo re e! Dia ato ve izany izy raha izany e? Aleo rangahy sokafako mihitsy ity fa ato izany a! Aza miadaladala moa lesy ry Fano a! F'inona ary ity atao lahy a? Tena tsy mety misokatra mihitsy koa ity marina fa ahoana ary e? Andao moa ry Fano andeha hiverina ka! Aleo miandry an'i Dadibe! Andao! Vonjeo re! Ndao ary e! Ndao! Hay ka mba mangataka fahanginana kely aloha ary azafady e! Mangina ry reto a! Azafady e! Hay misaotra. Ka zao, Araka ny efa fantatrareo dia ho avy eo Dadibe. Hanampy antsika izy hikaroka an-dRamose. Ka zao, mila mailo nefa tsika. Ka zao ary no atao. Ny sasany tsy manaiky hiditra aty an-trano rehefa tonga eo izy. Fa aleo zay ihany no hiaraka aminy hanao ze lazainy ato. Mazava aminareo ve zay e? Mazava lesy zay a! Dia ahoana anefa raha ohatra ka tsy manaiky izy fa tsy maintsy miditra aty daholo ka? Dia tsy manaiky mihitsy akia tsika? Iza koa no hanaiky natao sorona eo? Aa, tsy misy sorona izany eo e! Aza dia miteniteny foana aloha fa tsy. Fano a! Dia ahoana anefa raha sanatria ka miverina mitranga indray ilay alina ireny ka? Sady efa amin'ny 5 ora anie izao e! Daty be anefa ity, toa mbola tsy tonga ihany. Aa, tonga eo iny e! Za mino fa tena tsy maintsy tonga iny. Indray ary ko. Dia tsy ho naka aty tokoa ary ve dadibe sa ahoana e? Toa tena hafahafa be indray anie lesy izany rivotra izany e! Fa hafahafa ahoana koa? Nga moa tsy tadidinao sady ry Fano a! Toa izao anie lesy ilay omaly iny e! Vonjeo e! Fa, fa, fa tsy i Anja ve izany aloha e a? Ie, tena izy mihitsy izany! Fa misy inona indray ary e? Marina raha tsy mandrivotra be koa izany andro izany. Oadray, jereo anie io tadio be io e! Fano a! Fa inona daholo no dikan'izao e? Misy tadio mihodinkodina be ange io izany e! Jereo ange ilay izy fa sady mitselatselatra be mihitsy. Hay! Vonjeo e! Fa inona no mampatahotra anareo e? Tsy nareo ihany moa no niantso ahy hoe ho avy dia tonga tokoa aho. Eny e, fa na zany aza fa inona daholo re tompoko ny dikan'izao a? Fa aiza aloha ianao zany fa tsy hitako e a? Ee, nandika ny lalàna izay efa napetrako taminareo dia tsy maintsy saziana nareo satria nandika lalàna. Lalàna inona re zany tompoko ô? Tsy efa notenenina moa nareo hoe tsy hiditra ao amin'ilay efitrano ambany tohatra io? Nefa mbola nidiranareo ihany ilay izy. Nikatona ao ramose tanjona, noho izany tsy afaka tao izy raha tsy azo ny tambiny mifandanja amin'izany zavatra izany. Mazava? Mifona re tompoko ô! Tena tsy nahafantatra an'izany anie izahay e! Izaho angaha moa mahalala izany fifonana izany e! Hehehehe! Sao! Omeo malaky ilay peratra omaly iny a! Raha tsy te hahita anareo. Fa peratra inona re izany tompoko? Le sintomina omaly e! Aza mody adala ianao fa mampirehitra ny hatezerako a! Fa peratra inona ary re izany ry Andriamanitra ô? Maty eto aho marina. Malaky ianao e! Tena le peratra teny an-tanan'i Anjy iny ngamba izany a! Izy efa reraka sy naratra be dia tsy tadidiny intsony hoe efa nomeny ahy nefa le izy. Tsy misy an'izany re aty tompoko ô! Mba marina re an'Andriamanitra re e! Mangina ny vavanao a! Mifona e! Mazava ny ahy e! Omeo ahy fotsiny le peratra dia averinako aminareo ramose! Sa nareo te hahafantatra ny heriko ramatoa ha! Sa ny taratasy e! Tapaka ny lamosiko! Mandikana eo ihany dia ho hitanao izany! Hehehehe! Kay! Marary mafy aho izany lamosiko izany an! Fa inona ary ilay mively mafy aho teo e? Kay! Kay! Tena tsy tafatsangana koa aho izany. Mijaly re aho tompoko ô! Manaraka ny ramose tanjona ianao e! Aza minainaina eo! Tena maty marina i Anja! Dia inona re ny atao e? Aa! Aleo rangahy asehoko azy ity a! Mifona re dadibe dia ity le peratra a! Hay! Hay ialahy io no mitana azy fa mody tsy miteny fotsiny e! Omeo amalaky iny raha tsy te ho faty ialahy! Fano a! Omeo azy ihany lesy iny dia ndao hiala teto a! Miangavy moa e! Haingano lahy e! Eny e, omeko anao tokoa ity ry dadibe raha avelanao mivoaka tao ramose tanjona a! Mazava kay fa ianao kay no nampijaly azy tao a! Aza dia be resaka eo lesy a! Sa mitady hamolaka anah koa elah? Hay, andao ary manaraha ahy. Ao midira malakilaky elah raha hijery azy. Maty aho e! Maty aho e! Mifona re tompoko ô! Fa izy nareo e! Mba miangavy re e! Avoahay tato aho re tompoko ô! Fano a! Fa tsy ramose ve izany miteniteny izany e? Dia, dia aiza anefa ka? Mifona re tompoko ô! Fa inona loatra ny hadisoana nataoko e? Ramose a! Fa aiza ianao izany e? Mifono e! Aza maika aloha nareo e! Za te hikatona hiaraka aminy ato koa! Fa nataonao aiza marina ramose Tanjona? Dia dia inona marina no tadiavinao ty hein? Aza maika aloha se e! Ity efitra ity no toerana masina amiko. Toerana masina? Ie, ka matoa ny olona iray lasa dia nandika ny fitsipiko izay, mazava? Ka fitsipika ao ahoana ry dadobe a hein? Tena hafahafa ity toerana ity ka! Jereo anie re aloalo miendrika lakroa reo e! Mazava be ohatran'ireny misy jiro ireny mihitsy ato. Humm. Marina raha tsy ao ambadik'io aloalo io mihitsy izany feo izany ka! Nefa jereo fa mitselatselatra be ny zoron'ilay izy. Mba avoahy tato ary e! Aleo rangahy tonga dia anatonany eny dia jerena mihitsy e! Mba avoahy tato ary e fa Fa mitady ho aiza ianao ry tovolahy? Mijanona! Mifona e! Oay marina! Fa fa feo avy aiza indray izany e? Aoka re izay tompoko ô! Mba miangavy moa e! Mifona e! Nanatona an'io akanjo io ialahy tsy misy an'izany ko eo vao mifonafona eo zao vao hoe aoka re! Aoka re tompoko ô! Tena ramose tokoa io matory tsy afa-mihetsika io. Mihantona tsy lavitra eo ihany koa ny akanjony. Miangavy re tompoko mba avoahy Ahoana re izany ataonay e? Tena izay ilay tsy vao mazava amiko ry Fano a! Hoe? Hita lahy a! Niditra tato izany ramose dia izay no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Fa dia inona loatra koa ary ny tao an-tsain'i ramose e? Eny e, fa dia ahoana aloha izany ny atao e, hein? Tsotra fotsiny ny ahy e! Raha ny tena izy dia izay olona miditra ato dia maty avokoa! Fa izao nefa, omeo anah le peratra avereno aty dia avahako ramose anareo! Fano a! Hein? Omeo azy lesy le peratra fa tsy ho tafavoaka intsony tsika! Eny ary e! Omeko anao le peratra e! Fa aleo alaiko vetivety fotsiny loha. Fa angaha moa tsy efa any indray e! Hein! Tandremo zao tsy miverina eo fa ataoko mahita elah a! Eny re tompoko ô! Andao haingana ry vola zao dia zao dia haka an'izay a! Haingana! Fa misy inona ry Fano a? Tena amidy ao tokoa ramose ry Anja, sady efa tena reraka be mihitsy izy. Dia maninona aty izany nareo ka? Haka an'ilay peratra akia a! Iny no takian'i dadibe mba hahafahana mamonjy an-dramose. Mbola velona ve izany ankizy? Eny hoa! Fa minainaina be sy miantso vonjy mafy izy ao. Dia ahoana izany ny atao ry Fano a? Asaivo maka ny toerany avy daholo fotsiny aloha ny rehetra e! Dia aleo za rery no hiverina ao sisa. Fano a! Sao lesy tsy mety izany a! Za anie efa nasaina nitondra an'ilay peratra e! Aa aleo za no handeha ho any hoa! Ty sy nday ty ka raha manaiky hamotsitra an-dramose izy a, zay vao omeko ty peratra ty. Fano a! An? Dia atakalona an-dramose tanjona zany anabavin'lah? Fa maninona nefa raha omena an'i Anja iny peratra iny dia aleo isika miala teto e! Dia zany ve no mba toetsainao ry vola e? Ok zay Fano a! Omeo anah ty le peratra dia avelao za handeha! Tsy maintsy manavotra an-dramose aho vao miala aty! Mazava izao fa tena tia tena ianao ry Vola a! Tafahoatra loatra ny ny fankahalanao an'i Anja ary rariny ramose raha tsy nitia anao izy. Fano a! Ka fitiavako an'lah anie izao e! Mangina rangahy ianao a! Tena tia tena sy ratsy saina ianao ity ka! Tch! Andeha ve elah ry Fano a! Sa tsia? Maty eo ihany anie ramose e! Tsy mitsoaka ady ny tena lehilahy ry zareo a! Miaraka amin'Andriamanitra ka tsy mahatahotra ny ho resy izany. Ndao e! Fa angaha moa elah no nasaina nitondra an'ilay peratra e? Ha! Sady tsy elah ihany moa no niantso vonjy teo dia zao indray elah no tonga aty. Tena za tokoa ty ry dadibe a! Zao ve zany le fanampiana hoentinao anay e? Ha! Ze tiako ihany ry le zalahy ty a! Ary malaky elah, omeo anah le peratra. Omeko anao tokoa ty fa avotsory aloha ramose vao ameko anao ty e! Fa toa elah ndray no mandidy amze tiako atao e! Omeo anah fotsiny le peratra lesy a! Ary moramora a! Dia apetraho eo amin'io lamba menamena io, malaky! Miala tsiny dadibe a! Tsy omeko anao izany ity raha tsy avelanao mandeha aloha ramose Tanjona. Dia inona izany no ataon'lah raha tsy ho avelako ary izy e? Fa maninona izany ianao no manao an'izany nefa e? Antanio aza lty a! Io izy! Io matory afovoan'ny aloalo io izy, eo amin'ilay aloalo telozoro io. Velona izy a! Nefa rehefa mitsabatsaba fahafatesana dia hahita tokoa. Ka inona moa no tena hadisoany ary izany ry dadibe a? Hadisoana lehibe mihitsy lty a! Inona? Efa hoe tsy mahazo idirana ilay efitrano nefa mbola niditra ihany. Amin'izay a! Ny akanjo nanaovany mihitsy no nahatony teo amin'ilay toerana tokony tsy azo anaovana an'izany. Ka izy kosa ange tsy nahafantatra e! Mba fantatr'ialahy moa ny fonosin'io aloalo io a! Tsy misy antony tokony hivakiako loha an'izany kosa angamba tsy. Hay! Lisany tokoa moa izany ilay hoe rajakom-bazaha, variana amin'ny fahalalam-bahiny ka tsy mahafantatra intsony izay tsy mahafantatra intsony ny fomban'ny tena. Ka ho avotsitra ao ve izy fa ela be rangah izany a? Io alaivo raha vitanao e! Zao ary e! Omeko anao ity peratra ity a! Fa avelao ramose handeha. Fa iza moa ialahy no nandidy anah? Marina raha tsy mitselatselatra be ny zozoro telo eo amin'ilay aloalo. Malaky e! Ramose nefa io anatiny io efa tsy ho tafatsangana intsony mihitsy dia ahoana re izany ny atao e? Malaky lesy a! Ary avelao moramora amin'ny tany iny peratra iny, haingakainga ialahy! Aleo rangahy tanterahana ny plan a! Dia ho hita eo izay ho fidonany. Sady ry zalahy izay efa miandry fotsiny. Toa miteny ndrery e! Lasa adala marina le zalahy ty hehehehe. Tonga dia ararao ny lasantsy ry zalahy isany fa dorantsika ato ty a! Zay! Zay fa nirehatra! Ary aleo tonga dia bataina mivoaka amin'izay aloha ramose! Haingana ry zalahy, batao izy e! Tena mitsapatsapa mihitsy elah ty a! Iny ary tatazo e! Kay! Maty aho marina! Aa! Aleo aloha hitsoaka ihany raha mbola azo atao, tena aleo mitsoaka e! He! Fa mihevitra ny hitsoaka aiza moa elah? Za ndray lesy ny manaraka! Tapaka ny tongotro marina! Tena tsy afaka mitsangana intsony aho! Kay! Vonjeo ary zalahy a! Hehehehe! Ke ilaina kay le ty! Mitsangàna lesy raha mbola tovolahy! Jereo! Jereo fa tsy tafatsangana intsony ny fano ry zareo a! Malaky nareo! Inona re ty Randriamanitra o! Ny ankizy re tsy sahy manatona intsony fa ny afo nefa ty efa manomboka mijoalajoala. Maty aho Fano e! O ry zareo a! Misy rojo volamena izay ato am-paosiko ato dia alaivo. Anaovy io rojo io mialohan'ny handehananareo eny. Alaivo ao am-paosiko ao. Dia iza anefa no ho eny e? Aleo akia izaho no handeha. Aiza izany rojo izany? Oka aloha, oka aloha. Ao am-paosiko ao ilay rojo. Fa rehefa tonga eny ianao dia atsipazo, atsipazo mafy ao anaty afo ao ilay peratra. Eny ramose a! Haingakaingana ianao. Dia tena sahan'i Anja tokoa ve? Tia izay re ry lanitro ô! Matin'ny tahotra sy ny fitiavan-tena fotsiny eto aho nefa ny anadahiko ity no mila vonjy. Vola? Eto mivoaka ato ramose fa mandoro be anie izany afo izany e! I Anja! Mifona akia! Mamelà fa diso aho e! Aleo akia izaho no handeha ho eny fandria mijanona a! Aoka izay akia a! Mandehana nareo mivoaka fa aleo izaho ihany no handeha. Raha tsy nofany manko tsy avotr'i ramose ka anjarako izao ny mamaly soa azy. Mba hahavita inona moa ianao manatona io e? Malaky ianao dia omeo anah ilay peratra. Tena mamay be izany afo izany marina. Na ny lalana ara mila tsy ho hitako mihitsy. Aleo rangahy hiodina avy ato avaratra a. Fa mbola hiodina ho aiza ianao ry kalakely ity a? Io misy lalana malalaka kosa ka. Aleo tonga dia atsipiko mafy be ity peratra ity dia avy eo tonga dia entiko mivoaka fano. Inona ny peratra eo ry dadabe tatazo a? Maty aho marina fa lasa ao anaty afo ilay peratra. Vonjeo e! Tena tsy vanona ianao e! Tsy vanona e! Tena saiky maty aho marina. Soa fa teo nareo rankizy a. Indrindra moa f'elah ry Fano. Tena misaotra betsaka lesy a. Tsisy tokony hisaorana izany ramose a. Na za koa aza ange efa saika maty fa soa fa teo ihany e. Zany ve? Za re tena mifona aminareo a. Ty tena be loatra ka. Lasa nanana fo vato. Namela ahy lesy ry Fano a. Dia mifona koa ramose fa. Mangina ry vola a. Saika nanimba fifankatiavanareo fotsiny aho. Mangina hoa. Tsy mitana alailo aminao ange izay e. Sady anabaviko tena tiako nge ianao e. Marina mihitsy izany ry vola a. Tsisy tokony hifona ndry izany. Misaotra reto a. Ok izay ity ranomaso be ity e. Misaotra reto a. Tena tsy nitondra soa ho ahy tokoa ny fitiavan-tenako. Fa izao ary ramose a! Inona izany dikan'ilay rojo volamena iny? Ka ny volamena ry zareo ambony karazana kokoa raha oharina amin'ny volafotsy a! Nampihen-danja avy hatrany ny hery ratsin'ilay dadabe iny izany. Hay ve e! Fa ny nahagaga anah hoe vao natsipy tao anaty afo koa ilay peratra tonga dia nijaly be izany dadabe. Zany mihitsy. Mety tena tao amin'iny daholo kosa angamba ny heriny ka zay no nahamaimaika azy a! Ay, zany mihitsy no nahatonga anazy hoe omeo anazy le peratra. Fa tena mafy aloha izy a! Fa mazava amiko amin'izay hoe naninona ramose no tangoronan'ilay vorona be dia be ireny? Ah, inona ny antony ry Antsa? Ka noho ilay lobaka nahantonao teo amin'ireo aloalo. Lasa toa neverin'ireo vorona ho faty ianao. Faty anefa iny andre vorona ireny e! Humm! Tena ratsy koa izany a! Mazava koa izao fa dady be izany ny mamono an'ireo olona tsy hita faty mpivahiny eto a! Fa ny tsy azoko dia le fanontaniana tamiko hoe fantatro ve hono ny dikan'le teny hoe aloalo? Tsotra lesy izany a! Raha tsorina dia ny fahafatesana sy ny tontolo no dikan'io teny io. Mety hoe misy ifandraisany amin'ilay teny teo angamba? Humm, lalina koa letsy izany a! Ankoatr'izay, mba fantatrareo ve fa aloalo ny antsoin'ny antemoro ny matotoa? Hay! Humm, aloalo ihany koa ny antsoin'ny sihanaka ny aloka sy ny fanahy. Marina daholo izany ry reto a! Any amin'ny foko bara koa anie ka dia aloalo koa ny antsoina ny ako e! Izany mihitsy ry zareo a! Mistery lalina tokoa kay le aloalo. Tsy fahendrena ve ramose raha mody a! Tena tsy tamana aty intsony aho ka, marina e! Tsy te hahita aloalo intsony nga Fano? Za mihitsy hoa! Sady za kosa aloha tsy te hahita an'le dady be intsony a! Raha ny amin'izay indray efa tsy hisy intsony akia Anja a! Fa alamino daholo ary ny entanareo a! Amin'ity alina ity izany tonga dia alamino ny entanareo dia hanainga andeha hody daholo tsika rahampitso. Marina izany e! Faly? Sûr mihitsy e! Oee! Natolotry ny Ange du Paradis Group io anao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Aloalo. Tantara nosoratan'i Aikanto. Ireo nanome aina ny tantara, Fy, Tovo, Landry Steven, Lova Aina Fitia ary Zany. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.